Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Raha ny sary azontsika tamin'ny zanabolana androany dia mbola saika mitoetra aty amin'ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy afovoany andrefana hatrany aloha izany ny rotsak'orana tandrifindrahona mety arahi-kotroka izay somary mahalana sady mitsitokotoko izay amin'ny ankapobeny. Ny aty amin'ny afovoantany sy ny ilany atsinanana kosa indray mbola mahazo vahana hatrany ny rivotra avy any atsimo atsinanana izay manamaina tanteraka ny atmosferantsika moa izany. Vokatr'izay izany mbola miatona kely aloha izany ny rotsak'orana raha ny afovoantany sy ny Ilany atsinanan'ny Nosy iny, torak'izay ihany koa ny any amin'ny tapany atsimo, fa manomboka ny asabotsy kosa indray dia tombanana miverina tsikelikely izay orana izay ho any amin'ny ampovoantany sy ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy aty izany. Ny maripanantsika ihany koa ao anatin'izay, tombanana ihany koa manomboka ny asabotsy ihany dia hidina be ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy aty satria dia miaina hatrany amin'ny 38 degre izy, 4 andro, 3 andro lasa izay ary mbola mety mitohy izay ho an'ny Andron'ny rahampitso fa ny asabotsy izy no tombanana hisy fidinana izay. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia misy hatrany ny orana tandrifindrahona mety arahi-kotroka aty amin'ny faritr'i Boeny sy Melaky aty Mahazo ihany koa ny tapany avaratry ny faritry ny Menabe iny. Ny aty amin'ny faritry ny Sava sy ny any Nosy Be ihany koa misy an'izay orana tandrifindrahona izay ho an'ny rahampitso vao maraina fa ny ambiny saika mandrahona mitsitokotoko na maina tanteraka ny andro. Ho an'ny rahampitso tolakandro kosa indray, misy hatrany ny rotsak'orona ho an'ny aty amin'ny faritr'i Boeny sy aty amin'ny faritr'i Melaky ary ny aty amin'ny atitan'ny Menabe aty izay efa somary miitatra tsikelikely miatsinanana izay orana izay. Voakasik'izay ny any amin'ny ilany andrefan'ny faritr'i Bongolava sy Itasy iny. Miaina an'izay orona tandrifindrahona mety arahi-kotroka izay ihany koa ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Ihorombe sy ny any amin'ny tapany atsinanan'ny faritry ny Anosy iny hatrany. Ny aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy ihany koa dia misy ny orana tandrifindrahona izay mety arahi-kotroka hatrany izay any Anosy Be any. Ny ambiny moa izany maina ny andro na dia somary ho lalovan-drahona ihany ny aty Analamanga sy ny any Amoron'i-Mania ary ny ilany andrefan'i Ihorombe any izany. Raha ny maripahanantsika ho an'ny izay rahampitso izay, raha ny afovoan-tany manokana dia misy hatrany amin'ny 30 degre ny ambony indrindra. Ny morontsiraky ny atsinanan'ny Nosy ihany koa mahatratra hatrany amin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra ny any Toamasina any, fa mbola mitoetra hatrany aloha izany ilay 38 degre celsius aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy aty. Ho an'ny andron'ny asabotsy, raha ny toetrantsika, mitohy hatrany ny rotsak'orana ary efa miitatra tsikelikely aty amin'ny ampovoan-tany izay rotsak'orana izay. Ny sisa maimaina ao anatin'izay dia ny aty amin'ny faritra atsinanana sy ny any amin'ny faritr'i Sofia ary koa ny morontsiraky ny atsimo andrefana sy ny tendrony atsimon'ny Nosy, izany hoe ny tapany atsimon'ny faritra Androy iny. Ny maripanantsika ao amin'izay andron'ny asabotsy izay dia efa ahatsapana fidinana be ny maripana aty amin'ny tendrony atsimo satria dia midina hatrany amin'ny 31 degre celsius ny maripana ambony indrindra. Raha ny mafana indrindra dia mitoetra aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy izany. Ho an'ny andron'ny alahady no hamaranantsika azy. Misy hatrany ny rotsak'orana ho ana faritra maro saika manerana ny Nosy. Ny sisa maimaina ao anatin'izay dia ny aty amin'ny faritra atsinanana sy ny aty amin'ny morontsiraky ny atsimo andrefana aty. Ny aminy moa izany miaina ao anatin'ny orana tandrifindrahona izay mety arahi-kotroka hatrany. Raha ny maripahanantsika ho an'izay alahady izay dia misy miakatra kely indray aloha ny aty amin'ny tapany atsimo fa ny any Taolagnaro any no misy fidinana be indray satria dia misy hatrany amin'ny 28 degre ny maripana ambony indrindra any Taolagnaro any izany. Ny mafana indrindra ny any Analalava misy hatrany amin'ny 35 degre celsius. Ny ambiny tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.